mbola tsy resako eto aloha fa mino hoe tsy ho ela dia ho tonga anytsika fa zao no izy raisy zany hoe mitady fahamasinan'Andriamanitra mitady fahatanteran'Andriamanitra raha te hiditra ny fiainana mandrakizay ianao dia zay mihitsy ny natonga ny apôstôly Paoly ny dradradratra araka ny favakitsika teto dia andeha averina ny raha ohatra ka fantany zany tahaka ny afantarantsika hoe mitady fahatanterahana ny tompo raha teo any amin'ny fiainana mandrakizay mitady fahamasinana ihany koa izy raha teo any amin'ny fiainana mandrakizay dia voasoratra anatin'ny boky ny fiainana ny anaran'le olona dia zao inona ny nataon'ny Paoly vakitsika titiany teo amin'ny Romanina 7:7-20 Romanina 7:7-20 amin'ny anaran'i Jesosy tompo zao ny voalazany teny ary indrisy olo mahantra aho iza no anafakay amin'ny tenany ity fahafatesana ity zava-dehibe zay teny zay ary tokony iletika lalinao rahatsika rehetrarehetra daholo zany hoe na izana ianao zay nateraka ny vehivavy tokony hanana teny tahaka an'izany daholo indrisy olo mahantra aho nahoana ny natonga amin'ny Paoly ny teny olo mahantra tsika aloha zany tsy mahafantatra zay fari-piainany tany hoe manan-karena ve izy ny ray aman-dreniny sy ny karazany tsy fantatra zany fa le olo mahantra tsy any amin'le resaka hoe lafi-karena fa nanana arena fa natonga azy ny teny olo mahantra dia nahatsapany le teny resantsika voalohany teo tsapany Paoly tsara zany ny teny Jesosy Kristy hoe tsy hiditra ny fiainana mandrakizay raha tsy tanteraka tsy hiditra ny fiainana mandrakizay raha tsy masina jerena nefa ny tenany araka ny nampianarantsika azy eo amin'ireo andininy eo ambony ireo toa ohatrany tsy mbola zany mihitsy aho izy zaho izy te ho tanteraka fa tsy mety tanteraka te ho masina fa tsy mety masina nahoana satria misy ota atao anaty kosa izy ka na dia atao anatin'ny saiko ary le fanirina mba te ho tanteraka te hanao ny tsara te handeha amin'ny fahamasinana tsy mety tanteraka mihitsy fa le mifanohatra amin'izany foana ny tanteraka satria le ota no mibaiko ny fiainako andevon'ny ota aho izy dia teo zany tena tsapany Paoly fa olana lehibe ho anazy zay ary tena miariary aminy mihitsy hoe za zany tsy ho any amin'ny fiainana mandrakizay raha izany no izy ozy izy na dia mpivavaka be tahaka n'inona ary satria tena mpivavaka ange zany lehilahy zany tam'zany mbola tsy apôstôly izy tam'zany fa mbola atao anatin'le hoe fivavahana ny taizana azy hatramina kely azy dia teo ny natonga azy ny dradradratra olo mahantra aho izy iza reny anafakay iza reny amonjy ay amin'ity tenany fahafatesany ity inona ny tia nylazaina amin'izany anafaka azy amin'le ota ao anatiny satria raha mbola aty hoy izy tsy havita mihitsy le zavatra takian'Andriamanitra ary tsy ahazo fiainana mandrakizay noho izany dia zay no natonga azy ny dradradratra hoe mahantra iza ny anafaka ohatra ny miteny zany izy raha laitsika sarantseny hoe vonjeo ahy afao aho hoe asory amiko ty zavatra ty ohatraohatran'izay zany ny fiainana ny ainana zany lehilahy zany satria nahoana dia ahazo fiainana mandrakizay izy inona ny valina toy izantsika eo amin'ny 5:20 amin'ny Romanina 7 ihany 5:20 zao ny voalazana misaotra an'Andriamanitra aho amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika koa raha ny amiko dia mankatony lalan'Andriamanitra aho amin'ny saiko fa ny lalan'ny ota kosa amin'ny nofoko zany hoe matoy izy ny saotra dia efa nisy zavatra tao anatin'ny fiainana zany hoe fa tsapany zany reo le niainako teo aloha fa hafa le niainako amin'izao raha raisina amin'le zavatra nampitaintsika dia hoe tao anatin'le sokajy voalohany izy zany le hoe olo mahantra vonjeo ahy iza ny anafaka fa efa ao anatin'ny sokajy faharoa izy dia ny anina taony sisa dia hoe misaotra aho iza no nisaorany Andriamanitra nahoana satria Andriamanitra no namonjy azy Andriamanitra no nanafaka azy tamin'ny alalan'ny inona amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika ozy izy zay zany ny zavatra tsapany Paoly zany hoe manamarina le fampianarana efa nataontsika teto ihany fa dia hoe Jesosy tokoa no ny rahan'Andriamanitra ray amonjy an'izao tontolo zao amin'ny alalan'ny rahany anaisotra le ota ao anatin'izay rehetra mangetaheta te hiala amin'izany dia no tsara ange ny fanamafisan'ny apôstôly azy izay zavatra nataon'i Jesosy tamin'izay ao amin'ny Romanina ntsika akaikely eo 9:1 ka hatramin'ny 4 Romanina 9:1 ka hatramin'ny 4 amin'ny anaran'i Jesosy zao ny voalazany teny ary amin'izany dia tsy misy fanamelohana ho an'izay ao amin'i Kristy Jesosy
fa ao amin'i Kristy Jesosy ny lalàn'ny fananaina no naafaka tamin'ny lalàn'ny fahotana sy ny fahafatesana. Fa izay tsy hainy lalàna satria ny nofo no nahalemy azy dia vitan'Andriamanitra tamin'izy naniraka ny zanany naka ny endriky ny ota, naka ny endriky ny nofo ota sy ny amin'ny ota ka nanameloka ny ota tao amin'ny nofo, mba ahatanteraka ny fahamarinana ilain'ny lalàna amintsika izay tsy mandeha araka ny nofo fa araka ny fanahy. Voalohany, ary amin'izany dia tsy misy fanameloana ho an'izay ao amin'i Kristy Jesosy. Tena marina zay filazan'i Jesosy zay filazan'ny apôstôly Paoly zay. Saingy mampalahelo dia zao aolan'le kely fahalalana indray zany teny zany. Dia eo le fandrika ao antsika ary mbola nizonana antsika hatramin'ny androany. Inona moa ifandrika io? Enao mandeha amin'ny tsy fahamarinana. Dia tenenin'ny olona fotsiny hoe tsisy fanameloana ntsony, tsy voaheloko zany ntsony ianao hoe. Na maninontsika tsisy fanameloana antsika fa efa ao amin'i Kristy isika. Tsy izay ane ty zavatra ty. Inona moa dika le hoe ao amin'i Kristy efa le sokajy faharoa nge. Zay vao hoe ao amin'i Kristy, zay le niresahako azy teto farany. Ka rehefa ao anatin'le sokajy faharoa izy taddio le zavatra fito reny, inona tsy moa no hanemelohana anazy? Fa ianao ve raha mbola hoe anatin'ny sokajy voalohany, mbola mandika ny lalàna manota foana, manao ny tsy fahamarinana foana, dia eritreritra ve ianao hoe tsy ho voaheloko? Diso hevitra ianao. Ary mbola tsy ao amin'i Kristy ny dikan'iny. Fa matoa amin'i Kristy tanteraka le zavatra fito. Ary io ny ainan'ny apôstôly Paoly, dia zay nahatonga azy misaotra an'Andriamanitra ozy izy. Dia manazava amin'izay izy hoe tamin'ny fomba ahoana no nahatonga azy teo, dia hoe ao amin'i Kristy izy ny lalàn'ny fananaina. Le resaka lalàna aloha tena aleo tonga dia miteny aminao zany hoe tsy mbola zao ny resantsika an'io fa adevitra be ho any mpivavaka maro isan-karazana izy io fa manana fotoana manokana antsika tena aloha hevitra momba ny lalàna fotsiny. Dia any daholo no resahana zay rehetra mety hoe olakolana sy fanontaniana sy zavatra manjavozavo mikasika ny lalàna isan-karazana. Fa nazavaiko zany dia hoe misy ny lalàn'ny fananaina dia misy ny lalàn'ny fahotana. Inona moa le hoe lalàn'ny fananaina? Le resaka finoana io zany, le fanahy ao anatin'ny olona misolo-toerana any Jesosy Kristy. Inona indray zany arak'izay ny lalàn'ny fahotana sy ny fahafatesana? Dia zao le ota ao anatin'ny olona. Dia io zany dia zao izy tsy hain'le lalàna, ile lalàna mbola ho resahantsika iny, izay mandrara ny olona aza manao an'izao, aza manao an'izao, aza manao an'izao. Dia iny lalàna iny zany tsy nahavita nanaisotra an'le ota tao anatin'le olona. Zay ny tia mitenenina eto. Satria nao izy ny nofo no nahalemy azy. Dia izay ozy izy tsy vitan'le lalàna fa saingy zao vitan'Andriamanitra tamin'izy naniraka ny zanany. Efa nazavaintsika daholo zany rehetrarehetra zany. Tadidiny ho angambany hoe ny marika anankiray fatarana fa efa nandray famonjena ny olona dia maty. Misy maty ao anatiny ao. Dia zao vitan'Andriamanitra ozy izy iny inona le tsy hain'ny lalàna, le nanaisotra an'le ota sy le nanovan'le olona ho tonga marina. Nanangana an'le olona ho tonga zanak'Andriamanitra. Tsy vitan'le lalàna zany. Fa voalaza hoe ny zavatra nataon'ny lalàna fotsiny ozy izy dia mitaky sy mitarika ny olona ho amin'ny fahamarinana. Zany hoe takiny zany zao nataonareo. Dia iny zavatra takin'le lalàna iny no atao hoe fahamarinana. Zay le hoe mba hatateraka ny fahamarinana ilain'ny lalàna amintsika eo amin'ny andinin'ny fahaefatra. Dia iny le fahatateran'le fahamarinana ilain'le lalàna iny, le hoe vitan'Andriamanitra tamin'izy naniraka ny zanany latokana, fa tsy vitan'le lalàna zay mitaky fotsiny. Dia mbola zava-miafiny zany fa tadidio fotsiny le fanamarinana. Finoana no hanamarinana ny olona, zay le nianarantsika teto amin'ity zavatra ity. Zay zany ny amin'ny apôstôly Paoly zay ahafahantsika makataratra hoe aiza ho aiza kosa tsika ary. Aiza ho aiza tsika? Sokajy voalohany ihany ve? Say fa mba sokajy faharoa. Fa zao ary ho anao mihitsy ty teny ity vakitsika. Ho anao mihitsy zany tsy ho teny zao Lioka toko fa 7:20. Lioka toko fa 7:20 andininy fa 1:70 sy 2:70. Andininy 1:70 sy 2:70. Zao ny voalazany teny ary raha nanakaiky izy ka nahita ny tanàna dia nitomany azy ka nanao hoe raha mba nahafantatra mantsy ianao na dia amin'ity andro ity azy izay momba ny fiadanana fa ankehitriny miafina amin'ny masonao izany. Ho anao tsy jerentsika intsony zany le hoe inona ny fiainan'i Jerosalema fa ho anao fa na izany ary
fantarina ihany hoe nahoana moa Jesosy no nitomany Jesosy. Nahita ny Jerosalema, nahita ny tanàna ozy izy de nitomany azy. Inona moa no nahatonga azy nitomany? Tsy de le hoe trano na le tanàna na hoe asa, tsy fantatro hoe manahoana sy manahoana ny tontolo iainana tamin'izany a, manahoana sy manahoana ny firafitry ny tanàna tamin'izany a, na finaritra ve sy ny karazany, fa tsy le resaka endriky ny tanàna no nahatonga Jesosy nitomany, fa le olona ao anatin'ny tanàna io mihitsy. Zay no nahatonga azy nyteny hoe raha nafantatra matsy ianao na dia amin'ity andro ity aza. Inona moa ny idiran'ny tanàna amin'izany sy ny endriky ny trano amin'izany? Tanàna sy ny trano ve dia eritreritra hoe raha mba nafantatra ianao, inona no fantatra zany? Fa le olona ao zany nahatonga an Jesosy nitomany, de tonga de zao tao anatin'ny eritreriny hoe raha nafantatra ianao, tena ny teny mihitsy izy, raha mba nafantatra matsy ianao na dia amin'ity andro ity aza ny momba ny fiadanana, saingy miafina aminao zany ankehitriny ozy izy. Inona ny dikan'izany? Le olona ao zany de mialokaloka fotsiny am'le hoe zay mponina eto Jerosalema, zay mpivavaka eto Jerosalema, zay olon'Andriamanitra. Zay zany ny tao anatin'ny sain'le olona fa